Mariana moa fandraisam-peo sy fandraisan-tsary any aloha izay nentina tamintsika iny fanazavana nentina tamintsika teo izay iny hotoizantsika kosa ny fampahalalam-baovao mandritra ny tontolo ny fahasalamana indray kosa raha misy ny hetsika fanentanana ny mponina amin'ny resaka fanomezan-draha maimaimpona izay niarahany ny fitoeram-pirenena amin'ny sanany famindrana raha sy ny artista moa izany mba hisiny ny fanentanana mahery vaika kokoa ao anatiny izay rotsirakotriny iray no amin'ny sariny Stéphane Razafy Manjemby. Niarana nantontosa fifanarahana entina nairana ny olona amin'ny fanomezana raha maimaimpona ireo mpitsabo ao amin'ny fitoeram-pirenena amin'ny sahanan'ny famindrana raha sy ireo artista eto an-toerana. Isan'ny andraindraikitra ho fanomezana aina ary ho ambasador ny hetsika araka izany ny artista Spira avy amin'ny tarika label. Ny tanjon'ny rotota amin'ny taona 2024 ity dia ny hahazoana mpanome raha an-tsitrapo miisa 5,3 alina. Ny tanjona atao anatin'ity projet ity dia hoe mba inversena an'ilay hoe ny donneur familiaux mibetsaka amin'ny mpanolo raha fa mba ho donneur bénévole régulier. Ny anton'izay dia hoe mba hampihenana fahasairana ny sarambabem-bahoaka na sahirana izy na tsy sahirana satria efa fantatsika fa rehefa manana fianakaviana marary ao anatin'ny hopitaly anankiray dia feno fahasahiranana ny tokantrano ray manontolo. Amandro zany dia eo amin'ny 90 poche par jour eo nilayntsika amin'ny Centre National de Transfusion Sanguine. Anisan'ny olana mahazo ireo marary matetika ny tsy fahampian-draha izay omena maimaimpona eny amin'ireny hopitaly ireny. Mba ho fitsinjovana ny hafa araka izany dia misy ny fanentanana ho an'ireo olona salama tsara mba hanomeny raha ny maimaimpona satria fanafody no sady manavitra aina ary tsy vidiana vola ny fanomezana raha maimaimpona. Hanomboka ny volana febroary eo araka izany no hatomboka ny hetsika fanentanana fanomezan-draha.